Ilaitsika ve le francophonie atao eto ny sommet. Ny firenena raha afaka mandray sommet international dia firenena manana souveraineté. Ny triangle de souveraineté dia ny défense et sécurité nationale. Mafia an'izany fa itsika tsy tompoko. Itsika ve ma diplomatie mafy. Diplomatie itsika diplomatie na andro rosy, izany hoe mpangataka. Fahatelo ny triangle de souveraineté mameno azy dia ny vola. Tsika tsy manana souveraineté monétaire. Averiko aminao fa tena Abraham. Ianao ve tamin'ny mbola kely afaka mandray vahiny ao an-trano tsy miera ny dada sy neny. Ilainao fi izany. Tiana tenena dia hoe raha mbola tsy manana majorité ianao dia la Frantsa izay nitazona ny souveraineté antsika hatramin'izao tsy fankalana frantsay izany. Ilaintsika ny vahiny. Fa any amin'ny souveraineté antsika. Izy zany no mamoaka ny vola io mazava ho azy. Tiana tenena dia hoe ady hevitra fotsiny antsika. Fa tsisy lahantsika n'izany fandraisana vahiny izany raha mbola tsy hita souverain antsika. Ny tena valiteny mazava aloha raha mbola ty fitondrany ty izay fantatra ny fiandaniny na ny klasy sosial izay arovany dia tsy misy ninona azo atenaina ho an'ny vahoaka malagasy. Inona ny essentiel, inona ny accessoire mantsy izay araka rehefa tondra firenena. Ny essentiel ake zao dia maro ny zanaka malagasy tsy mianatra. Ny insécurité dia ny fahasalamam-bahoaka jereo reny reportage tao amin'ny TV plus farany teo reny. Hôpitaly à 30 km de tana eto mahitsy ohatran'ny sanatry ohatran'ny Gabone tsisy jiro tsisy ninona. Zany ny problème antsika. Inona ny zavatra andrasana amin'ity francophonie io zay mahafinaritra amin'ity zandrilahako député John Rita moa no fifafantaran'ny be sy maro azy. Izy dia tsotra sady direct. Misy ozy député francophone na ho avy eto hanao tourisme zany ay irevitra zany samy député. Izy kosa izy teo zay ny lazainy teo hoe izy kosa izy mpandrarah ho avy raikitra ray zany ny affaire sy ny business. Akoatra ny business izay efa atao amin'ny fananganana ny infrastructure amin'izao fotoana zao en terme de rapport de classe zany dia natao ho an'ny classe des petites bourgeoisie raha vao tonga eo amin'ny fitondram-panjakana dia ho lasa bourgeoisie comprador ny anakarena ihany ny ao an-tseny no amen'ny posiny fa dia aza manantena eo ny vahoaka malagasy. Avelatsika mahakely no député Abel ohatra ny voankatsika kely izy tamin'ilay tenenao manakambara satria azafady izoky mahakasika député ny resaky zalahy sy lany moako izy ohatreny lasaka teo ko sy lany ka oka le francophonie ny resahana fa sy ny député ary raha ohatra ka hoe tonga eto eny tompoko tonga eto ny député fa iresaka raha rahampirenena ny dieneto dikan'izany hifanankalozona misy amby eo amin'ny député dia milaza marimarina aminareo fa mitondra tombosoan'ny firenena zany mikasika saika sy resaka ma mikasika resaka francophonie teo everinay zany fa mahasoa amin'ny firenena ny fifanankalozana zay tsy mety akisakary zay sara tazomina misaotra tompoko. Misaotra betsaka. Docteur Raymond moa mpitondra teny ny mpiasa sy ny ao anatin'ny hoe alliance des fédérations et des organisations syndicales Madagascar. Ho anay mpiasa dia tsy mampaninona anay na ho atao eo na tsy ho atao. Tsy dia any zany ny tena olana. Misy fitenenana koa teo any zokibe anankiray hoe ny vahiny ny tena ohatrany hoe tsy nampitondra fandrosoana teto hatramin'ny 1895. Eto misy marina zay. Fa ho anay tena olana dia tsika eto teratany malagasy mihitsy koa ny tena manana olana. Na ny manam-pahaizana na ny olona mitondra tonga eo amin'ny fitondrana. Ny antony mahatonga izay hoe tsy mampanenay amin'ny mpiasa io dia satria izao. Ny anay raha ho atao na tsy atao misy mpiasa 300 mahery voaroka tany amin'ny Serita. Orinasa vahiny izay avy any ivelany no mitantana an'izany ary fandroana tsy ara-dalàna tsy ara-jariny ihany koa. Tokony inona ny fandraisana andraikitra natao ny fanjakana manoloana n'ireo mpiasa malagasy ireo. Izao dia amorona asa marina fa mety misy asa hoforonina amin'io fa asa tsy maharitra. Ka mba farafaratsy ny raha mba fanjakana mitsinjo ny vahoaka marina lay délégué ny mpiasa 5 zay voaroka tao zay efa nambarany ny any amin'ny conseil d'état fa tsy azo roana reo olona reo efa nentina tany Ambatovy ny décision ny conseil d'état zany manambara hoe tsy azo roana reo olona reo tokony averina ny tombotsoany fa tsy mirarahany zany reo orinasy reo.
noho izany mba mieritrereta ihany ny conseil d'état satria fahitsakisana ny lalàna malagasy ka tsy maintsy alefany amin'izay ny resaka monsieur Abraham na dia atao hoe tsy menao fitenenana za teo dia mbola misy mpiasa koa ao amin'ny SMMC ao porte Tamatavy izay voaroka ihany koa ka dia izay no tiana hiapetraka amin'ity resaka ity zany ka itsika malagasy mihitsy manana olana tsika izay mitondra ny firenena tsika izay manana fahaizana fa tsy any amin'ilay vahiny sy any amin'ilay francophonie ny olana mazava be ny tenin'ny député Brunel teo resaka géopolitika tandrefana sy tatsinanana io mazava zao fa tsisy hoanina tsony le tandrefana fa ty amintsika izy no mitady ary ny teny frantsay tompoko dia natao amboletra satria vecteur ny hoandry zareo fa ny teny malagasy no potehana kolotsainantsika no potehana ny solona ny teny frantsay io amiko raha le resaka franconie fotsiny zany ny resantsika mba tsy ho lavateny satria betsaka ny teandrainjara tsy misy ilaina amin'ny fanjanahana tsony eto Madagasikara raha ohatra agnambola zany ny tediavin'ny frantsay atao eto resaka fandrebirebena mpitondra amin'izao fotoana izao zany raha ianao miteny hoe ilaina ny francophonie dia asakasaka izay mpitondra izay olona mila an'izany fa milaza mazava fa ny francophonie dia resaka tatsinanana sy tandrefana ary mazava be ny tenin'ny rahalahyko Brunel teo resaka géopolitique io fa tsy zavatra hafa tsy ilayntsika tompoko ny francophonie alao ataony amin'ny taniny ihany zany resaka ny azakazany tokony azakazany frantsay amin'ny famahana ny resaka ils et pars mivonona amin'izany ve nareo anatin'io assemblée io satria raha ny fahalalako sy ny fiasanareo hatreto dia tsy amin'izany mihitsiny ny zavatra ohatran'izao misy zavatra azotsika fehezina ny tombony tena lehibe indrindra tsy ny resaka artisanat rapitso tsy ny resaka asa vonjovonjena fa ny tombony dia ny arena stratégique cinéma daholo ny ankoatran'izay ary fomba fanaovana politika théâtrale zay mametraka fanontaniana hoe izy amintsika no nanana proposition volavola nozaraina aminay malagasy aloha hoe zao no resanay amin'ireo frantsay ireo na amin'ireo francophone ireo ny vonona amin'izany ve nareo raha izay no atao antom-pisiny ny fionana ilaina ny fionana satria misy olana zany Madagasikara sy ny Frantsa ary rehefa misy ny olana dia tsy maintsy vahana amin'ny fifampiresahana satria tsika tsy manana bomba atomika ohatran'ny Iran ka afaka eboebo hiady ka ho resy ohatran'ny Argentina tamin'ny androny ny adivana nyreny tany aminy tamin'ny Britanika ka mametraka hoe avereno any amin'ilay tena tombotsoa ary ny tombotsoa dia ho an'ny taranaka lavidavitra kokoa tsy lalana totika afaka 5 taona tsy asa afaka embolana fa ny fahalalantsika mihitsy hoe inona no mahatonga atsika ifampiresaka na tsy amin'ny fomba hoana no hitondrana an'izay diplomasia zay amin'ny fomba hoana no hanerena olona zay ao anatin'ny 20 taona na nisy ara ny volavolan-kevitry ny Nations Unies tsy tonga nanazavanyizany teto amintsika tsy tonga nefa ny Nations Unies no manery azy moa ve tsika malagasy mieritreritra fa afaka hanery azy zany any no ilanay anareo solombavam-bahoaka nareo HVM maro nisy ao anatiny ary rehefa tsy vitanareo ny manana hevitra momba an'izany dia mahaiza mitafatafa amin'ny rehetra za dia misaotra satria ny débat eto ho ana initié olona manana soso-kevitra sy information fa alaivo ny hevitry ny malagasy satria ny fanapahan-kevitra lehibe indrindra dia tokony ho demokratika ary rehefa resaka tany harena ambanin'ny tany fitrandrahana dia aza miala amin'izay zay no hijerevanay fa tena tia tandrazany nareo zay no ahalalànay fa mety ny politika ataonareo ny ankoatran'izay dia amiko resaka ohatrany hoe varotra épicerie sotra to allô Il y a le son, les micros. Misaotra to angamany ohatrany hoe lasa tsy any amin'le azafady tany amin'le fandraisana an'le francophonie ny tena tokony hitako hoe tena mahaliana antsika rehetrarehetra fa lasa ny any amin'ny antom-pisitsika ao anatin'ny francophonie mihitsy no lasa ady hevitra eto dia voalohany indrindra aloha manamafy ny teny monsieur Fétisson teo hoe ny francophonie tsy frantsay akory dia ny firenena rehetra ao anatin'ny francophonie tsy adala miditra ao anatin'io fa misy tombontsoa matoa fa tsika mihitsiny zay le hoe ny mpitondra antsika ve tsy mahafantatra aloha voalohany indrindra ny tokony ho tombontsoa antsika ao anatin'izany ary eo moa hoe raha ohatra izy ka mahafantatra dia le hoe tsy fahaizana miserasera ve sy safitiavany tena fa raha tsy hiteny fotsiny ohatra ny resaka sadek
tsika malagasy tsy nahalala n'izany fisitsika ao anatin'ny sadeka zany a raha tsy tamin'ny tetezamita hoe tonga indray sadeka ibedy tonga ho ny sisanoa tonga ho ny anina tezitra ho na sadeka fa zao fa inona na tonga tsika tao anatin'izany sadeka zany raha valomanana izy rery nahayan'izany Madagasikara tao anatin'ny sadeka zany aina ny exploité an'izany économiquement fa maninona tsy nisy nampahafantarina zany no malagasy any zany tokony aditsika hefitra hoe raha tafiditra ao anatin'ny francophonie tsika sy izay intégration régionale rehetrarehetra inona ny tombontsoa azontsika malagasy raha hiteny fotsiny azy zao isaky ny makany Maurice ny tany zao mifilovo teo isaky misy resaka COI dia mizesta be foana ny fitondrana hoe grenier de l'océan ny andiany varoantsika raha tsy vitantsika mamokatra azy fa mbola manafatra nefa vitantsika mizesta hoe andeha anao grenier aiza inona zao ny zavatra mbola nataontsika manoloana zany anao grenier de l'océan andiany zany tokony tsy manao an'izany tsika raha tsy mahafantatra an'ilay politika mazava dia eo le izy hoe inona ny tombotsoa tokony ho azontsika ao anatin'izany francophonie zany a ny fanjakana ozy izy ny monsieur le député teo no tsy mahay tsy voatery hoe fanjakana nanao zavatra fa nataoko hoe mampandrarana azy ao ohatra ny tokony mahazo-piseho an'izany opportunité zany izy ao anatin'ny fanjakana manao an'izany amin'izao fotoana izao hoe antsona daholo mpandrara hanomana ny francophonie inona no edivantsika mandritra an'izany tsisy manao an'izany mihitsy ny fanjakana zay no lazaiko hoe zareo anatin'ny fanjakana mihitsy ve tsy mahay fa tsy hoe tsy vita tsy mahay miserasera fa zareo mihitsy tsy mahay ary marina le teny toary tsy miserasera ny fanjakana ihany fa ny fitondrana amin'ny ankapobeny mihitsy ny tsy mahay satria tsy mahavita mampita an'izany hevitra izany Raha Madame Rina indray ny fitenenana dia mandalo ato aoriana. Androany 20 mars moa dia journée internationale de la francophonie donc miaraba francophone rehetra ary misaotra ny tondresaka nakan'ilay hevitra tiako anaovana kely point d'ordre ngamba dia tsotra be na tsy député ary manao point d'ordre indraindray ny atao hoe organisation internationale de la francophonie dia natao ho an'ireo firenena efa nazaindra matola latina teo mampiasa sy miteny ny teny frantsay zany hoe tsy voatery ho frantsay la France ny ao anatin'ny OIF 80 pays 270 millions ny olombelona miteny ny teny frantsay sy mampiasa izany erak'izao tontolo izao itsika malagasy 22 millions 25 raha ho tiatsika dikan'izany a ilay intégration atsika ao anatin'ilay francophonie tsy tokony averina itsony hoe ilaina ve ny francophonie tokony ho ve tsika les francophobie angamba primo fa tsy any ny discussion atsika dia ny hoe ary misy itovizako hevitra be dabe aminareo ny hoe mahavita marina ve isika malagasy andray an'izany atao hoe sommet de la francophonie zany inona ny ady hevitra anatin'ny francophonie ny mpanao gazety dia mahazo tombony ao anatin'izany organisation internationale de la francophonie zany satria misy ny organisation erahana amin'ny mpanao gazety mampiasa sy miteny ny teny frantsay ary ahafahan'ny mpanao gazety mandeha manao formation any ivelany misy ny atao hoe université francophone afiahan'ny olona tsirairay zanaka malagasy mandeha mianatra any ivelany mandrato fianarana noho izany ilay filazana hoe tsy ilaina ny francophonie tsy any angamba ny olana fa za dia manaiky amin'iretsy hoe amintsika ve opportun ny organisation sa tsy opportun dia hoy hoe ny fitondrana amin'izao fotoana izao mihitsy ny manana olana satria ahoana moa ny fehezanao ny jiro impiry zao tsika tapaka jiro tato anatin'ny ty émission ty intelo ahoana moa ny fehezanao ny rano sotrondre olona ireo misy piasany jiramato raha rano maloto no omenao an'ilay olona dikan'izany hoe itsika ve vonina andray marina sa natao isehosehoana fotsiny fa ilay fisitsika ao anatin'ilay izy no olana fa ilay fisehosehoana apetraky ny fitondrana izay ohatrany hoe matuvisme mibetsaka fa ilay hoe ahoana ny sécurité itsika zao vao mandeha tsanalakely dia misy mandroba ahoana andray an'izany atao hoe président frantsay zany isika izay faran'izay olona sensible raha ao anatin'ny liste la personnalité erak'izao tontolo izao ahoana ny ahafahantsika hiassurer an'izany sécurité zany ary raha sanatrisanatria misy ny olana amin'izany itsika malagasy no voatendry voalohany fa mpanao ny terrorisme ary voamendray ho bani ao amin'ny sehatra international zay le tiako tenena hoe tsy ilay francophonie no ataontsika remise en question fa ilay fandraisan'ny fitondrana malagasy azy etony hoe fahavononan'ny marina any ny tokony ametrahana le izy sy le hoe fampandraisana anjaran'ny olona tsirairay eo amin'ny sehatra misy azy avy na ny mpanao gazety na ny mpandrara na ny mpanao politika ao anatin'ny izy misaotra tompo